Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Ankasitrahana indray tompoko lasy tompoko vavy ny fanarahanao ny TV Madapo.com sy Radio Madapo.com. Ny saribaona ny arina fandrehatra ny mbola akora voalohany ampiasain'ny tokantrano malagasy rehefa mahandro. Ny saribao ihany koa nefa no antony voalohany maharingana ny ala manerana ny nosy. Raha tsy manova famindra ny malagasy araka ny fijerin'ny mpandinika sy ny mpahay tontolo iainana dia ho tanteraka tokoa ilay Madagasikara nosy mena. Tato anatin'ny taona vitsy arak'izany dia namporisihina ny fampiasana angovo fahandro asolon'ny saribao toy ny etanol. Angovo maharitra azo avy amin'ny fary ny etanol. Isan'ireo mpitrandraka sy mivarotra azy ity ny groupe Fanreco ankehitriny. Mitsitsy raha mihoatra ny saribao araka ny nambaran'ny tompony andraikitra arabaritry ny Fanreco Andriamatoa Armand Andriaoely Malala ny etanol. Anatin'ny hoe fivoarana maharitra zany na développement durable ho an'i Madagasikara. Iny moa no mahatonga hoe développement durable Madagasikara zany satria le angovo ataonao zany le etanol dia miainga avy aty amin'ny tata zany. Zany hoe famokarana ny fary zany a dia fanomezana asa ho an'ny tata zany. Amin'izao fotoana izao zany a mbola vitsivitsy. Tena hoe mbola misolofoloko angamba to masagasy hoe manao zavatra zay. Fa zavatra tsara tao zany dia hoe ireo mpanao toka gasy reo ireo a no hofanana voalohany indrindra amin'ny fambolena fary mba hazahoana hoe vokatra tsaratsara kokoa zany. Faharoa amin'ny le fanodonana fary ho etanol hoe amena teknika kokoa zany hoe zao ny toka ataonareo. Fahatelo a raisina le vokatra le hoe ataontsika hoe vagasy fa amin'izay fotoana izay dia hoe etanol le izy. De raisina zany novidina zay orinasa afaka mila an'le hoe etanol. Manahoana kosa ny vidin'le etanol amin'ny le fatana? Ay amin'izao fotoana zao moa zany amin'izay zavatra resako an'olo zay dia eo amin'ny 2500 ariary 2700 ariary eo ny etanol. Dia ny fatana eo amin'ny 250,000 ariary sy eo amin'ny outre feoana koa zany izy outre feoana kre dia 125,000 ariary. Raha mbola amin'izay fotoana zay zany a mbola tsy mety jerevana totao zany a le fatana mbola afarana le mbola misy kedoanoma le izy a mbola misy taxe le izy a lafilafy zany le izy. Ny etanol mbola vidina amin'ny toerana lavitra mbola taterina le izy a mbola lafilafy zany le izy. Zay rehetrarehetra zay zany a no programma tsy mety atao a mba ampihenana an'le izy a mba hazahoany ny besiny maro a afaka vidy le fatana sy le etanol. Fa mihoatra amin'le angovo efa mahazatra hoe saribao hazo atay manahoana inona ny tokony fampiasana etanol? Ya de marina loka de hoe ny saribao moa mazava hoazy tsy manapaka azy izy ireny koa moa dia manao saribao dia midina tsisy taxe izy a tsisy impot izy a transportna angamba tsisy ataony angamba dia mazava hoazy mamorany azy. Saribao a rehefa mampiasa saribao tsika dia mazava hoazy fa esetika zany a manimba ny fahasalamana manimba ny tontolo iainana satria le entina saribao iny a le gaz carbonika iny a de manimba ny tontolo iainantsika iny zany a le mampatonga an'le fivoanin'le toetrandro zany iny a zavatra tena hoe tsy de mety loatra zany. Ary ty kosa nefany a tsy madio tsy mandoto tontolo iainana tsy manimba ny fahasalamana. Zay zany tena hoe azo atao hoe avantage a azo amin'ity fatana ity zany. Mikity ve le etanol? Le etanol zany ray litre raha ohatra anao a tiako zany dia adiny valo zay volany ray litre zay zany.